Expert represent Psychopass Bodailtaka Double N X Crew Tangalamainty Bogota. Omeo penina ohatran'ny ASK mbola afako manoratra ndray Nirvana. Amin'ny faha 29 ny volana jolay ao Andohalo. Io Andohalo io izany nametraka tantara tamin'ity rap gasy-tsika ity dia averintsika amin'izay izy amin'ity taona 2017 ity. Fa ty moziky ty tsy ilaiko lauréat Hofahofay ambonin'ny saina ny hardcore. Mivoy ny resaka fitiavana, mivoy ny resaka fahendrena, dia mivoy ny resaka firaisankina. Dia manodididina an'izay izany no zavatra tantaraiko matetika anatina mozika. Tapi-dalaka le dezetsko PGK moro Ze very anaty labyrinthe lanin'ny minotaure. Dia valider-tsika ilay amin'ny 29 dia any tsika mifankahita. Bodairtag Hardcore Expert. Avia aty re, aza makany soma ihany a, efa ianao ihany, Bodairtag Tangalamainty, expert ambany tany. Vava tokana.